sy tompokovavy manolotra ny araba finaritra ho antsika rehetra iraisany ampanajana ianao anaraka ny fandarantsika hatramin'ny farany tamin'ny fahavalombyroapolo ny volana oktobra lasa teo hatramin'ny faharoan'ny volana novambra no nanatotosana ny championnat d'afrika amin'ny resaka échec ka nandray anjara tamin'izany ny malagasy dia tsy izy fa ify antenaina rakotomahazo nivoaka visa champion d'afrika ity tanora ity tamin'izany ka izy no vahintsika androany nanomboka teo amin'ny fahaeny taona no efa nilalao échec ify rakotomahazo iza marina moa ify tsy mipetraka eto madagasikara ny tenany fa any ivelany na izany aza nefa dia niezaka izahay ekipany gasy mafoaka ny fandray taminy ka ny mombamomba azy sy ny fiainany a no aroso anao androany Izy no fi antenaina rakotomahazo teraka tamin'ny 20 septambra 1977 arivo tany amin'ny faritra Vakinankaratra miralahy izy no zanaky ny ray aman-dreniny ka ify no lahy matoa Loïka rakotomahazo no zandriny lahy zanaky lantoro zafiny manana sy Iva rakotomahazo Miaraba ny mpijery ny fandaharana gasy mafoaka amin'ny TVM fiantenana rakotomahazo ny anarako a 20 taona zao a dia mpilalao échec malagasy a mipetraka aty a Paris a dia manana an'ilay titre hoe maître international amin'ny échec grade moa izy io a ny farany ambony indrindrany a dia grand maître international zay zany zao nitanjoko ato ato zay azahoanan'izay titre na grand maître international izay Vao enina taona monjy ify no nanomboka ny lalao échec ny rainy rahateo Iva rakotomahazo dia filohan'ny federasiona malagasy amin'ny lalao échec na ny FMJE ka isan'ny nanampy bezaka azy nanomboka nahita ny échec io a il y a 14 ans tany hoany a nahita ny dadanay ny lalao tao an-trano sy ny namany a dia sendra nahita an-dreo a dia gaga nahita an-dreo lalao amin'ilay calme be rehefa milalao mieritreritra karoka miasa saina dia izay moa izany tena ny passionné anazy satria za tamin'izany efa tia ny lalao jeu de société efa nahafinaritra anahy ny lalao jeu de société niaraka tamin'ny namana niaraka tamin'ny mamanay tao an-trano aho nylalao karatra sy ohatran'ny lalao scrabble dia nanomboka teo dia nampianarin'ny dadanay lalao échec dia nanomboka nanao tournoi tadidiko tsara mihitsy ny tamin'izany rehefa nilalao tournoi dia resy foana dia nalahelo ny tomany fa tsikivy mihitsiny a izay ny hitako tena nampianatra teoriana ilay hoe tsikivy mihitsiny izay a fa hoe te hianatra kokoa izany a hianatra kokoa mba handreseko an-dreo any aoriana any izay toetsaina tsy mety kivy izay dia nampiary ny firakotomahazo tamin'ny fiainany ka rehefa nianatra izy ny lofo dia nahazo titra marobe teo amin'ny 50 taonana izy ohatra dia efa voahositra sahady ho tompon-daka ny madagasikara amin'ny lalao échec ary izy no malagasy voalohany nandray anjara tamin'ny fiadiana ny tompon-daka eran-tany tamin'ny échec tany turkia tamin'izany fotoana izany nanomboka teo aho izany tena fantoka tsara bien sûr nanampy tsara moa ny dadanay ny nampianatra anahy nanampy anahy dia ny fiomanako rehefa manao tournoi alohan'ny anaovana tournoi dia miomana tsara ara-tsaina ara-batana koa surtout satria ilaina be mila endurant tsara rehefa milalao échec misy partie mantsy tena ela dia ela mety maharitra adiny 7 sasany ihany ny partie anankiray fotsiny a partie anankiray mety maharitra adiny 7 sasany nefa ny tournoi anankiray a maharitra eo amin'ny 10 jours eo donc milalao partie anankisivy izany ianao a dia partie anankiray mety maharitra adiny 7 eo dia mila dikan'izany mila endurant tsara mandritra ny tournoi rehetrareo dia ny fataoko rehefa ohatra izany a tena miomana aloha be mihitsiny ohatra hoe manana calendrier izany isa-taona ny tournoi lalaoviko sy ohatra izany dia fantatro ataontsika hoe fantatro mialoha be hoe ilalao amin'ity tournoi ity a
de tena miomana be ara-batana, manao sport, miazakazaka 3 fois par semaine eo a, de mankany amin'ny salle de sport koa matetika. De le miomana koa zany bien sûr amin'ny échec et les techniques rehetrarehetra, stratégie zany a, tena io moa zany tena important be io. Eo amin'ny adiny 3 isan'andro eo a miomana, fa avy eo izy arakaraka an'le tournoi. Misy an'izay tournoi hoe tournoi fermé zany, tournoi fermé a le dikan'io tournoi fermé io hoe olona anaky joueur anaky folo, eo joueur anaky folo ihany mpandray anjara, de fantatra mialoha zareo zany, de arak'izay de amin'iny fotoana iny afaka mi-préparer mialoha ianao, afaka mi-préparer en avance mihitsy zany hoe ohatrany hoe na fomba filohan'ny ty adversaire ty, ohatrany hoe na fomba filohan'ny ty adversaire ty zany. De rehefa ohatr'izay de tena mi-préparer mialoha mihitsy a, mijery tsara ny style an'zareo a, ny fomba filalaovany, de arakarak'izay zany ny anaovako ny programme eky ny entraînement-ko. De misy koa avy eo le tournoi open, le open io zany an, le joueur rehetrarehetra afaka milalao anazy, de io eo amin'ny 150 joueur eo minimum amin'ny mpandray anjara, de amin'io fotoana io a eny olona anaky sivy ihany en général ny mpilalao ny adversaire, zany olona anaky sivy. Fa tsy fantatra le izy fa fantatra ny adversaire, fantatra tadika hoe la veille, fantatra la veille ny partie zany. Ohatra raha pitso milalao de fantatro androany le adversaire-ko. Teo amin'ny 5 ambin'ny folo taonany dia i Firakotomahary no nandresy tamin'ny Open A tamin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Frantsa tamin'ny taona 7 ambin'ny folo sy roa arivo. Tamin'ny taona 6 ambin'ny folo sy roa arivo, nandritra ny Championnat de France des Jeunes dia i Fy no nivoaka mpandresy ary voasoka azy ihany koa fa voalohany ho an'ny latsaky ny 20 taona aty Afrika. Mpikambana ao amin'ny Club Clichy Échec 92 i Firakotomahary tamin'izany fotoana izany. Palmaresko amin'ny échec a, de misy betsabetsaka ihany fa tsy voalazako eto daholy a. Champion de Madagascar tamin'ny catégorie jeune 5 fois, 2 fois za champion de Madagascar toute catégorie tamin'ny 2013 et 2018, 3 fois za vice-champion d'Afrique tamin'ny catégorie junior sy eny junior sy jeune moa zany. Le farany teo a tamin'ny ty taona ty zany 2019 a, de tamin'ny 2009 sy 2010 vice-champion d'Afrique koa za. Champion de France U18 ça tamin'ny 2016, de tamin'ny taona 2016 du coup ça 5e tamin'ny championnat du monde U18 c'est la notre année Russie. Firenena 7 ambin'ny telopolo no voatetin'ny Firakotomahary tamin'ny alalan'ny filalaovana échec tiany rahateo moa ny manao voyage. Tena tiako moa zany a le voyager, satria noho ny échec io a tena nahita, aza atao hoe nahita tany ihany, nisy ihany tany hitako, 34 pays teo ny tany hitako hatramin'izay lalaovako échec. Le mijery ny culture vaovao a, le mijery environnement vaovao zany tiako, tena tiako, zay ny anisan'ny passion-ko anakiray a, le mivoyager a, mivoaka koa miaraka amin'ny namana zay ohatrany a, mandehandeha a, mihanihany a zay ohatrany. Tamin'ny 5/20 volana Oktobra hatramin'ny 5/3 volana Novambra lasa teo, tany Accra ny Ghana no nanaovana ny championnat d'Afrique ary nilalao tamin'izany Firakotomahary. Izy no voahositra ho vice-champion d'Afrique junior. Mpandray anjara tamin'ny championnat d'Afrique junior io 11 pays a, de joueur anaky sivy ihany tamin'ireo 11 pays ireo no lalao tamiko, de 7 points sur 9 ny scoreko tany a, de vice-champion a zany. Amin'ny échec moa zany rehefa mandresy de 1 point, rehefa nul de 2 points, de rehefa resy de moins 0 point. Donc nandresy ny enina de nanao nul indroa tany, de resy indray mandeha. Tena niriko moa zany tany de nahazahoana voalohany, fa nanao erreur kely a tamin'ny alohan'ny farany, alohan'ny partie farany zany lalao, nanao erreur de avy eo tonga de lasa tsy voalohany zany. Fa nitarika foana hatramin'ny avant dernière partie, nitarika
De tsy maninona fa manaraka indray. Ankoatra ny tany Ghana, tany Afrika nandritra n'iny championnat iny, dia betsaka ihany koa no titre azony tamin'ity taona 2020 sy 2020 ity. Tamin'ity taona ity, champion d'Afrique zone 4.3, le natao tany Madagasikara farany teo tamin'ny mois de mai. Io moa zany nampakalifia anahy tany amin'ny Coupe du Monde. Coupe du Monde, hein, fa resy premier tour tany amin'ny Coupe du Monde, resy le numéro 7 mondial zay. Et avy eo lalao an'le tournoi, le premier tournoi ngeza indrindra koza era tany Angleterre, tany Isle of Man nianaran'le ville. Île laquelle moi izy io, île en Angleterre. De tamin'ity taona ity koa, 5e tamin'ny championnat d'Afrique toute catégorie. Isaky ny tapitra ny tournoi dia ilaina ny makaina kely ahafahana miatrika ny fifaninanana ny aoriana araka ny tafatafa ny fanaovanay tamin'ny firakoto maro. Après un tournoi be da be reny a, le tsy mieritreritra échec mihitsy ohatra pendant quelques jours, ataontsika hoe 3 jours zao a. Zany zao nataoko juste après le tournoi rehetra nataoko teo, satria anatin'ny un mois teo nanao 20 parties. Même pas un mois zany nanao 20 parties teo, de tena tamin'ny taona iny tena intense be mihitsy nanao échec, fa amizao zany a tena naka recul lakely aloha ny récupérena. Ataontsika hoe quelques jours eo zany, tsy mieritreritra échec mihitsy, zay zany important koa. Afatra, azo teneniko amin'ny ireo mpanaraka ny fandaharana gasy mahavoaka amin'ny TVM, tsy voatery hoe amin'ny échec a, fa amin'ny zavatra rehetra ataonareo a, tena aza mora kivy, fa izao foana hoe mety misy fotoana tsy mifanaraka tsara amin'ny sitraponareo le izy, na mety misy fotoana ohatra amin'ny échec resy ohatr'izany, fa aza kivy mihitsy amin'izany, fa tena important avy eo le corriger tsara ny erreur nataonareo ohatra, tsy voatery amin'ny échec a, fa amin'ny zavatra rehetra amin'ny fiainana mihitsy no hitako hoe tena nanampy be a, satria corriger tsara ny erreur de tsy averina intsony iny amin'ny manaraka, zay zany tena mampivoatra. Dia izay ny mahazaka azona roso tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrahana fenonao nanaraka ny gasy mahavoaka hatramin'ny farany. Raha te hivahiny ato anatin'ny fandarana ianao dia aza misalasala mifandray aminay fa misoratra eo ambany ny laharana ahafahantsika mifanerasera. Dia mametraka ny veloma finaritra ho amin'ny herinay noho toy izao indray tompoko lahy sy tompoko vavy.